Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 1 febroary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 2 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Anaty fotoam-pahavaratra isika koa manentana antsika mba ho mailo, indrindra ny any amin'ny ranomasina amin'ny fotoanan'ny rotsak'orana. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est dia andrahona mitsitokotoko, mety arahana orana ny maraina manakaiky an'i Cap Est. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana ny alina sy ny maraina izay mety arahan-kotroka indraindray, ho maina kosa ny amin'ny atoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana ny tandrifin-drahona any avaratr'i Mananjary ny maraina sy ny alina. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,2 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 2,6 metatra ary hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,2 metatra, hahatratra 1,6 hatramin'ny 2 metatra any atsimon'i Toliary noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'i Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hisy tandrifin-drahona mety haraha-kotroka kosa ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 0,9 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre hamaranantsika azy, hanorana ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka any atsimon'ny Nosy Be amin'ny alina sy ny maraina, andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 0,8 metatra an'onja be any anaty oram-baratra.